Levitikosy toko fa 7. Didy maro samihafa. Ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe, mitenena amin'ny fiangonana dia ny zanak'Israely rehetra hoe, aoko masina ianareo satria masina aho Jehovah Andriamanitrareo. Samia matahotra ny reninareo sy ny rainareo ary tandremo ny sabatako. Izaho no Jehovah Andriamanitrareo. Aza mivily hanaraka ny andriamanitsy izy ary aza manao andriamanitra anidina ho anareo. Izaho no Jehovah Andriamanitrareo. Ary raha mamono zavatra atao fanatim-pihavanana ho an'i Jehovah ianareo, dia ataovy amin'izay ankasitrahana anareo izany, amin'izay andro aminonareo zavatra atao fanatitra sy amin'ny ampitsoniny no hinananareo azy. Fa raha mbola misy sisa tratry ny andro fahatelo, dia hodorana amin'ny afo izany. Ary raha hanina amin'ny andro fahatelo izany, dia ho fahavetavetana ka tsy ankasitrahana. Fa izay mihinana izany dia ho meloka, satria manamavo ny zava-masin'i Jehovah izy, ka dia ho fongorana tsy ho amin'ny fireneny izany olona izany. Ary raha mijinja ny vokatry ny tanimbarinareo ianareo, dia aza jinjana avokoa eny an-tsisiny, ary aza tsiponina izay latsaka avy amin'ny vokatrao, ary aza ho tazana avokoa ny eo amin'ny sahanao, ary aza tsiponina izay latsaka eo amin'ny sahanao. Fa avelao ho an'ny malahelo sy ny vahiny izany. Izaho no Jehovah Andriamanitrareo. Aza mangalatra, aza mamitaka, aza mifandainga, aza mianintsitoa amin'ny anarako, na manamavo ny anaran'Andriamanitra aho. Izaho no Jehovah. Aza manao ankeriny amin'ny zavatry ny namanao, na mampahory azy. Ny karaman'izay nokaramainao aoka tsy hitoetra ao aminao miloakalina. Aza miteny ratsy ny marenina, na manisy zavatra mahatafotohina eo anoloan'ny jamba, fa matahoran'Andriamanitra aho. Izaho ny Jehovah. Aza manao izay tsy marina amin'ny fitsarana, aza miandany foana amin'ny malahelo, na mena maso amin'ny lehibe, fa marinana no hitsaranao ny namanao. Aza mandehandeha manaratsy eo amin'ny firenenao, aza mitsangana handatsaka ny rano namanao. Izaho ny Jehovah. Aza makahala ny rahalahinao amin'ny fonao, mananara dia mananara ny namanao, mba tsy azonao eloka noho ny aminy. Aza mamaly ratsy na manao lolopo amin'izay iray firenena aminao, fa tiavany namanao tahaka ny tenanao. Izaho ny Jehovah. Tandremo ny didiko, aza vela hilomy amin'ny hafa karazana noho izy ny biby fiomponao. Aza fafazanao voan-javatra roa karazana mifangaroaro ny taninao, ary aza mitafilamba natao tamin'ny zavatra roa samy hafa karazana mifamaofao. Ary raha misy mandry amin'ny andevavy izay voafofon'olona ho vadiny, ka tsy voavotra na voavotsitra olopotsy raha vehivavy, dia ho faizina izy roaroa, fa tsy atao maty, satria tsy olopotsy raha vehivavy. Ary hoentin-dra lehilahy ny fanatim-panonerany ho an'i Jehovah, ho eo anoloan'ny varavaran'ny tranon'ilay fionana, dia ondrolahy iray atao fanatim-panonerana. Ary ny mpisorona hanao fanavotana ho azy amin'ilay ondrolahy hatao fanatim-panonerana eo anatrehan'i Jehovah, noho ny fahotana izay nataony, dia avela izany fahotana izany. Ary raha tonga ny amin'ny tany ianareo ka mamboly hazo fihinam-boa, dia ataonareo toy ny tsy voafora ny voany. 3 taona no ataonareo toy ny tsy voafora izy, ka tsy hohanina. Ary amin'ny taona faha-4 dia ho masina ny voany rehetra, ka atao fanatitra hideranan'i Jehovah. Fa amin'ny taona faha-5 vao hihinana ny voany ianareo, mba hitombon'ny fahavokarany ho anareo. Izaho ny Jehovah Andriamanitrareo. Aza homana zavatra misy raha, aza manao sokidy na manandro, aza manety ny sisim-bolondohanareo, ary aza manaratra ny vaokanao, ary aza mitetika ny tenanareo noho ny maty, na manao
tomboka vatsa amin'ny tenanareo. Izaho ny Jehova. Aza mampijangajanga ny zanakao vavy ampaloto azy, fandrao hijangajanga ny tany ka ho feno fahavetavetana. Tandremo ny sabatako ary hajao ny fitoerako masina. Izaho ny Jehova. Aza mivily hanaraka izay manao azy ho tsindrin-javatra, na mitady saina amin'ny mpanao hatsarana, ahaloto anareo aminy. Izaho ny Jehova Andriamanitrareo. Mitsangana raha eo anatrehan'ny fotsivolo ianao, ka manaja ny tavan'ny antim-panahy ary matahora an'Andriamanitrao. Izaho ny Jehova. Ary raha misy mivahiny aminao eo amin'ny taninareo, aza manao sarotra aminy. Ny vahiny eo aminareo dia ataonareo tahaka ny tompo-tany aminareo ihany, ka ho tianao tahaka ny tenanao, fa efa mba vahiny tany amin'ny tany Egipta ianareo. Izaho no Jehova Andriamanitrareo. Aza manao izay tsy marina amin'ny fitsarana, na amin'ny fandrefesana, na amin'ny fandanjana, na amin'ny famarana. Mizana marina, vato marina, efaha marina, hina marina no ho tananareo. Izaho no Jehova Andriamanitrareo, izay nitondra anareo nivoaka avy tany amin'ny tany Egipta, ary tandremo ny didiko rehetra sy ny fitsipiko rehetra, ka rao izany. Izaho ny Jehova.